mbola betsaka no matahotra. Tsara dia tsara manomboka ie sady manomboka agressifa koa Manuela dia miady tsara somary sahirahirana kely indray fity zany tamin'ity jeu ty fa manomboka tafiditra ao anatiny Manuela. Ie tsy mitente any premier balle mihitsy zany izy nefa izy dia manana service tsara, anisany manana service tsara eo amin'ny vehivavy gasy moa zany. Premier service. Faut breaker fity. Voalohany faut breaker fity hein. Eto amin'izay le fiantsoana le hoe 7e jeu fafito anisan'ny tsy haiko na hoe miniminy foana hoe mahatonga an'izany sa hoe io ny anisan'ny important indrindra sarobidy indrindra ny 7e jeu ny mahazo azy. Ay tena ie jeu important be misy ty jeu ty monsieur le président fa raha fautany service voalohany amin'ny Manuela. faute 15 ay zany kosa angamba dia concentration angamba ny olana amin'izany service mampiomehy be tena tsy metsika mihitsy Manuela sady manomboka négatif kely. ny zavatra hitako tsy haiko zarara miomboka-hevitra amiko fa ny anisany mampamatotra ny ankizy dia ny fahazahoany fifaninanana betsaka ary miovaova ny adversaire. Ie marina mihitsy zany tena mila arakaraka ny anaovanao match betsaka zany no mampivoatra anao na eo anivony na toe-tsaina na ny tennis na ny rehetrarehetra dia tsara ihany kokoa raha samy hafa foana ny olona milalao aminao zany manana dia mahita karazana filalao samy hafa zany ianao dia mivelatra kokoa le toe-tsaina fa ny eto amintsika moa zany matetika izy mirava foana ny manao final fa mifankafantatra tsara kokoa angamba ry zareo dia izay mahatonga an'le sady partenaire amin'ny double koa nge zareo partenaire amin'ny double izy rehefa tsy miaraka amin'ny fity moa zany rehefa tsy Manuela Robinson dia tsantany ny Arnene izay manao ny fiadian-tomidaka ny Afrika amin'izao fotoana izao tsara dia tsara zany volet amorti zany amorti amin'ny fity ary azo ny service tarika 10 euro.
votre voiture. Ah, vivre et entreprendre en toute sérénité. €10 mbola mitarika ifity ao anatin'ny deuxième set zany zao a izy no manao service araka ny fomba fiteny mahazatra amin'ny tennis dia hoe elle sert pour le match. Quinze araka ny nambara teo ambolohany teo a dia manana vahiny isika eto amin'ny ity live sport ity a izay rahantsika eto amin'ny télévision malagasy raka izao Madagasikara ray manontolo izao manaraka antsika avokoa dia tsy zany a fa i Toky Ranaivo miarabany Toky Ranaivo izay nivoaka ho mpandresy champion de Madagasikara tamin'ny deuxième série. Toky Ranaivo nandresan'ny lanja tamin'isa mavesatra 4-4 nanahoana ny fizotry ny lalao mafimafy any sady efa fizambizana betsaka amin'ny match tamin'ity championnat de Madagascar ity. Betsaka mihitsy zany match nataoko tamin'ity championnat de Madagascar ity dia fizana mihitsy tamin'ny match nataoko androany mafy be mihitsy zany ny jeu androany. Ahoana ny fahitanao ny fivoaran'ny lanja zany zao amin'izao? Nivoatra ihany izy zany par rapport amin'ny tamin'ny heritaona. Voatra be zany. I Toky Ranaivo moa dia mipetraka sy mianatra any amin'ny centre manao tennis any amin'ny centre any amin'ny Maroc. Manaona ny fiofanana izay arahana any Maroc, manaona ny fandraisan'izareo Marokana, manaona ny fiarahana amin'ny mpilalao tennis rehetra any amin'izao fotoana izao. Mety tsara mifanaraka tsara izay rehetra. I lanja rery moa lanja azafady Toky rery moa no malagasy any Maroc sa misy malagasy hafa? Za rery sy ny malagasy any. Inona zany zao ny programme manaraka zany zao vita ny fiadiana tompon-daka Madagasikara? Misy ny deuxième championnat d'Afrique mety any Maroc ihany. Any an-tranonareo? Égalité zany amin'izao fotoana izao a 5-2. Tsara dia tsara ilay service ny fety tonga dia ao anaty ambony ligne mihitsy. Avantage Manela. Firy taona moa zany zao i tokony tany amin'ny Maroc? Maroa taona sy tapany. Dia ilay izy misy fetra hoe zao taona no mijanona any Maroc sa? Normalement tokony jusqu'à 18 ans dia avy eo mandeha université. Dia ny université ao Maroc ihany? États-Unis. Kay mahita tany mihitsy zany Toky Ranaivo. Toky Ranaivo moa dia manana anabavy anankiroa izay miofana ndraiky io any a Nairobi Kenya. Balle de match zany zao iny a fotsitra. Égalité. Tsara dia tsara l'initiative.
Avantage. Deuxième balle de match faharoa indray. Manao nakay pression rehefa hoe tena balle de match dia votra sa tsy maty. Mikaikona sa tsy mikaikona? Rehefa tratran'izay. be mihitsy. Inona no tokony hoe atao an-tsaina zany rehefa tonga izay fotoana izay? Maka aina tsara, souffle tsara. Dia amin'izay miala amin'ny stress. Nanao faute direct indray fity égalité indray mandeha indray fantely sauvé indray zany ilay balle de match tao. Tsara dia tsara mihitsy zany parallèle passine parallèle tonga dia point lasa avantage indray ho an'ny Manuela Robinson. Hitantsika eto fa dia mampangitangitaka tokoa ny lalao eto Ambohidahy. Tsy antsoina firy amin'ny service natao fity fa dia malefaka tokoa. Jeu. Lasa Manuela zany 5-3. Mbola mitarika ifitiana zanatsara azy. Dia mirary soa ny Tokranaivo amin'ny championnat d'Afrique zany izay ho atao rehefa afaka fotoana foy ngamba anao fialan-tsasatra kely aloha zao anao vacances kely zao. Eny ary dia misaotra anao nanaiky vahiny teto amin'ny fandarana live sport amin'ity takarivany alahady fa volana aogositra 7 ity. Mbola mitarika amin'ny sady minotelo ifitiravony andro amin'ity efa nahazo balle de match anankiroa izy fotsitra avokoa. Dia lasa 10 minotelo izy manao service zao Manuela. Ohatrany natao ohatra fitita amin'ilay balle de match teo rina. Ya. Dia lasa balle molle be ilay service. Ie tena tsy maka risque mihitsy izy nefa izy tena tsara service raha vao miditra ny voalohany manahirana ny ankizy fa eny tsy moramora koa moa le mamarana match ohatran'ireny. Trois balles de match. 3 balles de match ho an'ny Fity zany. 3 balles de match ho an'ny Fity. Fotoana izao tokony hamaranana n'ity match ity. Fotsitra ny ray. 2 balles de match. Bonne. Lasa ohatrany mandady ny trambo. Mandady ny trambo. 30-40. Faute ny service voalohany. Sanatria ve dia ho double faute fa tsy fotoana fanaovana double faute tsony amin'izao fotoana izao fa tokony mifantoka tanteraka tokoa satria dia mbola ambony ligne. Mbola mandeha ny échange. Égalité. Zany.
Tena hita mihitsy hoe matahotra fity a maneho lahy nefa dia lasa maneho lahy indray zao no agressif nefa ny tokony fity maka risque kely maneho lahy mantsy efa manao tsainy hoe tsisy j'ai plus rien à perdre. Mariana tokoa fa rehefa manao an'izany j'ai plus rien à perdre zany ny ankizy dia eo vao tena mety be daholo izay zavatra ataony a. Avantage amin'ny fity maka araka ny tenen'ny tokoranahy fotoa dia hoe rehefa ohatr'izao dia maka ny fotoana tsara, misento tsara, miaina tsara dia tsy mieritreritra fa tsy baolina fotsiny sisa. Ie, marina mihitsy zany. Vita soma tsara amin'ny fity 6-1 6-3 voaka ho mpandresy tompon-daka Madagasikara eo amin'ny vehivavy première série zany a Efity Ravoniandro rehefa avy naresy amin'ny zay tokotra moa resy Efity tamin'ny demi-finale tamin'ny Anasadalana naresy ny finalitra Andriamatsonina. Rehefa aveo sika dia andray ny Efity Ravoniandro raha tsy diso fa mialohan'izay dia tiana manamarika fa araka nambara teo dia likim-paritra rehetra no nandray anjara tamin'ity fiadiana tompon-daka Madagasikara ity ny Analamanga, Vakinakaratra, Atsimo Andrefana, Aotimatsiatra, Boeny, Amoromany ary Atsinanana. Ahoana moa izany ny fandaminana? Mbola tsisy tokotany mihitsy. Ilay rajahoangy ka tsy nametraka na inona. Tsy kitay tsy varimaina. Aza mifanalabaraka raha le zao mandananareo makany amin'ny assurance aro maka vola fa zanana assurance AVA aro ny vahoaka dia nareo koa misoratanarana dia izao ho an'izay ho taranaka-reo zay velomina Rajao sonohy le bakra Assurance AVA tsinjovidiny zao no avy ny fianakavianao aro miaina sy miary mandry ivon'ny vato.
Fitiravoniandro voaositra ho tompon-daka Madagasikara amin'ny première série dame. Mbola sepitsepitra ny vehivavy, ny tovovavy. Nanona ny match teo tamin'ny voalohany ianao agressiva be, avy eo lasa somary nisy fotoana ohatran'ny somary nilefitra kely, lasa 9-4. Somary lasa natahotra kely ve sa nanina dia ohatran'ny somary nanao faute direct betsabetsaka. Stressé be mihitsy aloha tamin'ilay match rehetra dia ça nisy soulagement kely nandrisa les premiers sets fa nefa mbola stressé ihany izy. Manuela Robinson tamin'ny deuxième set vao tena tafiditra tao anatin'ilay match. Zay koa ve anisan'ny lasa nampistressé anao sa satria fahavalo vao vitanao ny balle de match? Sady zay izy vao tafiditra sady lasa nahazo rythme an'ilay jeuako izy, lasa hitan'ilay jeuako dia lasa dia vao maika stressé zany nefa efa stressé hatrany voalohany. Inona no tena hitanao hoe point zao tena nahafinaritra anao indrindra tao anatin'izay le tao amin'ilay match teo zay? Les balles de match teo. Les balles de match teo. Arono inona zao ny dingana manaraka zany zao vita ny championnat de Madagascar vacances amin'izay zany zao ny tennis? Vacances kely dia tonga dia efa miditra mianatra dans 2 semaines, 2 ou 1 semaine. Eny ary rehefa avy eo isika naraka indray ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara mitaranja lehilahy miaraba amin'ny fitiravoniandro totosa soamantsara zany zay ny dingana anankiray lehibe satria dia fitiravoniandro zao no voalohany ao amin'ny vehivavy eto Madagasikara. Nisy ve tamin'ireo mpilalao vehivavy ireo tena hoe nahiny fitia tamin'iny championnat de Madagasikara iny? Na ina natahorany fity hoe tena mety anao zavatra be? Non, même niveau ça, oui. Ah non, je pensais je sais pas comment répondre, mais on va dire même pressentiment pour tous les joueurs. Zany hoe mitovy daholo zany rehetrarehetra fa tsy misy hoe tia mahefaka tia mafy be. Ya. Eny ary dia mirarisoa ny fitiravoniandro amin'ity taranja tennis ity fa mitoetrany ny misaotra anao. Nanaiky ny vahiny teto amin'ny Live Sport dia félicitations anao. Merci beaucoup. Dia mitoetrany ny fanarahanao vantana avy eto amin'ny Aksa Ambohida ny famaranana ny lehilahy rehefa avy eo no arahantsika. Fa tiana ny manamarika fa ireo final famaranana izay efa vita tamin'ny andro androany dia Toky Ranaivo no tompon-daka Madagasikara eo amin'ny lehilahy amin'ny deuxième série. Mialy Ranaivo sy Narindra Ranaivo kosa no nanao ny famaranana teo amin'ny deuxième série vehivavy ary lasan'ny rahavaviny Narindra Ranaivo tamin'isa 9-7 ny tompon-daka ny Madagasikara zany zay lasa Narindra Ranaivo no tompon-daka Madagasikara tamin'ity taona 17 sy 10 ity tamin'ny deuxième série dame. Zafirina Patrick Analamanga, cours numéro 1. En place les arbitres et les juges. Tsy hoe dia hiditra indray sika ao anatin'ny fiadina tompon-daka Madagasikara amin'ny taranja tennis première série lehilahy izay faninanany samy avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa dia tsy izy zany farakotizafin'ny Irina Patrick sy Ando Rasolomalala. Samy avy eto Analamanga izy ireo ary samy avy eto amin'ny Aksa
eto Ambohida avokoa zany hoe eto amin'ilay toerana fandraisana an'ity fiadina Tobidaka Madagasikara izay naharitra nandritry ny roa herinandro izay. Hiditra tsy ho ela eo ambonin'ny kanja i Ando Rasolomalala no mitarika izany, dia avy eo ihany koa iny Ando Rasolomalala zany zao no miditra. Patrick Razafinirina koa dia iny manavatsava ny kianja iny manamarika zany ny fahavononana tanteraka hanomboka tsy ho ela ity fifaninanana lalao famaranana amin'ny fiadina Tobidaka Madagasikara première série lehilahy ity. Ny arbitre hitsara ny lalao amin'ity dia ny arbitre Mamy Rambola-Manana, izay ny arbitre mitsara ity lalao farany amin'ity taona 2024 ity. Ny toy ny mahazatra moa zany ny fifaninanana famaranana dia 2-7 ihany, 2-7 gagnant. Patrick Kozafinirina no manao ny ao anatin'ny échauffement, manafana tena, manafana ny raha Kozafinirina Patrick moa dia nanintsana ny mamialy Ratsifandriamanana tao amin'ny lalao manasadalana, dia i Ando Rasolomalala kosa no nandatsaka ny Iarivony Andrenafetra teo amin'ny lalao manasadalana avokoa, izay natao omaly izany baolina be teto Ambohida omaly, ary dia inona sy antenaina fa dia baolina be ihany koa ity lalao famaranana lehilahy première série homme ity izay efa hitantsika eto, efa andeha ny tirage ahafahana misafidy na ny izay anao ny service voalohany. Izao fietsika rehetra izao moa dia tiana manamarika fa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fepetra sy ny lalàna, ary izay tsy maintsy arahan'ny mpikarakara ny fifaninanana taranja tenisy tahaka izao. 10 minitra zany izao ny fanafanana tena mialohan'ny fanombohan'ny match, zany hoe 10 minitra no manomboka ny match. Ando Rasolomalala 13 taona, 2 metatra sy 70, 13 kilao, manana ny classement national 1/6. Kavy ny lehilahy ary manana ary licencié eto amin'ny faritra Analamanga. Izao ndraitsika dia anaraka ny Patrick Rakojafinirina 19 taona, 2 metatra sy 17, 12 kilao ary manana ny classement national 1/6. Ny lehilahy kavanana izy ary manana ny licence avy eto amin'ny faritra Analamanga. Afaka fotoana fohy dia anomboka ny lalao famaranana, efa tafaverina eto ihany koa i Zara, dia omeko ny Zara indray ny fitenenana mandram-pianombohan'ny match. Ina moa zany mampangarika ny Zara amin'izany. 3 minutes.
3 minitra sisa. Yanko zany no champion de Madagascar tamin'ny fotoana dia Patrick ny vice champion. Zany hoe fotoana iray zany tia anaovan'ny Patrick revanche. Saingy tena hoe vengeance. Amizay revanche. Une minute. Championnat de Madagascar 2017. Finale, première série homme. À droite de la 16. Assoul Malal, Andre Analamang. À gauche de la 16. Akut Zafnirin, Patrick Analamang. Match au meilleur de 3-7. Et jeu décisif, 22-7. Ante Canet, le tirage au sort, a choisi de retour. Ankavalaza teo zany dia hiantony ianao ny service voalohany izay navokany ny tirage au sort teo. Fin de l'échauffement, préparez-vous à jouer, s'il vous plaît. Merci. Tapitra zany ny échauffement efa mihomakomana ireo mpilalao hanomboka ny match. Anomboka avy hatrany ny match. Service Patrick. Ay Patrick akay. Patrick zany manomboka ny service. Diso ateo fa Patrick zany no manao service fa tsy Yanto. Yanto angamba nazo an'ilay tirage dia safidiny hanao retour ve? Jouer. Lasso. Faute 0-15. Tsara dia tsara ny point nataony Yanto teo, agressifa tsara. Premier service. Tsara zany service amin'ny Patrick zany naserina. Faute.
15-40. Faute directe nataon'ny Patrick. 15-40. Aïe, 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 aïe. 30-40. Raha niditra zany dia goaka ilay raketa. Maiky somary maika kely koa ihany tamin'iny. Nitente tonga dia point angambany. Yes. Égalité. Avy mahazo an'io ligne io ilay baolina dia efa tsisy azo atao intsony. Ie tonga dia mitsorika be, midina ambany be. Raha tsy olona fo kely anga ihany dia Tsara mihitsy échange zany Zara. Tsara be ny placement de balle an'i Patrick. Somary ndrina tahotahotra kely hoe foy ilay izy teo fa nety tsara. Avantage an'i Patrick zao. Ambony ligne. Faute. Dommage. Aingana dia aingana ny hafainganam-pandehan'ilay baolina. Tena aingana. Miza mamarana ny point amin'ny filet foana zao Patrick tamin'reto point anankiroa farany reto. Saingy lasa kely ilay farany teo fa tsara ilay eritreritra. Yes. Esa faharoany zany ino anty jeu voalohany ity a. Faute.